Faletrany manonona ny fiadanana sy ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo ho amintsika rehetra izay manaraka an'izao fandarana eto amin'ny pejy izao. Androso isika amin'ny afatr'Andriamanitra avy hatrany dia maniry anao mba haharitra hatramin'ny farany hijery izany. Tao ary. Jaona toko fahaenina andininy fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary efa nahita azy teny ampitan'ny ranomasina izy. De hoy izy taminy, Rabi, ovina no tonga teto ianao? Jesosy namaly azy hoe, lazaiko aminareo marina de marina tokoa, mitady ahy ianareo nefa tsy noho ny nahitanareo famantarana, fa noho ny nananareo ny mofo ka voky. Aza miasa azo hanina mety ho levona, fa ny anina izay maharitra ho fiainana mandrakizay dia izay omeny ny zanak'olona anareo, fa izy no nasian'Andriamanitra ray tompoka se. Andiny fatelo ambienipolo. Ny fanahy no mahavelona, ny nofo tsy masoana inona inona. Ny teny izay nolazaiko taminareo dia fanahy sy fiainana. Romanina toko vavalo andiny fadimy amby telopolo. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fa oriana va? Safa antrana? Safa nenjehana? Samosary? Safitanjahana? Saloza? Sasabatra? Araka ny voasoratra hoe, fanony aminao no namononanay mandraka hariva, toy ny ondry ovonoana no fijeranay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay ity antsika. Raha lasy anabavy, mandalo fotoatsarotra ny firenena amin'izao fotoana iainantsika sy fampizarantsika izao, mandalo fotoatsarotra ny tokantrano isam-batan'olona. Raha namaky soratra olona anankiray ako tamin'ny andro vitsivitsy lasa dia vao nolazaina mikasika ny hoe tafiditra eto Madagasikara ny coronavirus dia izao soratan'ilay olona hoe latsaka ny ranomasoko ny jerin'ny zanako, tsy nahita tory nandritry ny alina ary latsaka ny ranomasoko ny jerin'ny zanako. Ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra izany dia zavatra tonga dia materin'ny olona maro isan-karazany amin'izao fotoana izao, dia tonga dia ny vavaka efa tsara aloha raha hoe vavaka, fa ny somary olana kely ao anatin'ilay izy dia ny tonga dia zavatra manaitra ny olona sy matery ny olona, dia tonga dia hoe ity misy zavatra olana, ity misy problema, andao angatahan'Andriamanitra analan'io problema io, andao angatahan'Andriamanitra anaisotra n'io zavatra sarotra io. Efatsika rehetrarehetra dia manao vavaka angamba mety fo isan-kerinandro mihitsy ary manao an'le hoe ho atao anie ho tonga anie ny fanjakanao, ho atao anie ny sitraponao ety amin'ny tany takininy an-danitra. Fa rehefa tonga ny toejavatra mitranga sy miseho dia ny mamaiky ny zanak'olombelona dia no atao anie ny sitraponay esory izao zavatra izao Andriamanitra, vonjeo izahay tsisy manontany mihitsy ny hoe fa inona aloha ilay sitrapon'Andriamanitra ao anatin'izao, fa maninona no misy ny toejavatra, maninona ny misy nitranganjavatra tahaka izao? Dia ao anatin'ny vanim-potoana sarotra toy izao dia na dia ny kristianina ary, na dia ny olona efa mivavaka ary, na dia ny olona efa manompo an'Andriamanitra ary, na dia ny olona miolomay sy milofo, na dia ny olona izay tena manompo ary, na dia manana andraikitra, na dia manana asa fanompoana, dia misy ny tahotra, dia misy ny orooro, dia misy lasa fanahiana be dia be mihitsiny. Ka marina fa hoe makatotsika ny toromarika rehetrarehetra izay omeny ny fitondrana, ary izay ny tokony ho ataon'ny olona rehetra na zanak'Andriamanitra izy na tsy zanak'Andriamanitra, dia samy mandray an'izany daholo ary manao sy manatanteraka izay anjara tandrify azy eo anatrehan'izany zavatra rehetrarehetra izany. Fa indraindray ilay izy lasa tonga any anatina fikorotanana mihitsy eo anivon'ny fiarahamonina, ka lasa misy toetra be dia be mipotra ao anatin'ilay izy, lasa misy fikizitinana, lasa misy tahotra na mandray an'io varavarana io ara, dia efa sady mandray an'ilay varavarana ihany mieritreritra hoe tanan'izavy moa izany teto amin'ity varavarana ity, dia ahoana mifandeha an'ity varavarana ity, dia lasa mijerijery olona izany, dia lasa ohatrany tsy matimaty lolo daholo izay olona, ohatrany mipozipozin'olona, ohatrany tsy matimatiko lolo mipoziny ihany na ohatra ny miondrikondrika hafahafa, ohatra ny mitady hevina foana, ohatra ny mitady kohaka foana, lasa misy zavatra ohatran'izany.
Lasa ozy izy ny teny frantsay lasa paranoia, lasa misy zavatra mampierikerika zany. Ny sasany raha vao misy tsapatsapaina ohatra ny petrapetraka eo an-trano ao dia efa mahatsiaro ohatra mafapany zany andro zany iny ohatrany maninona ary dia manomboka mikoaka so dia mbo izy zany so dia mba hanina so dia mba zao na ny kristianina ary ny zazakely ao an-trano ny ankizy ao an-trano raha vao misy zavatra kely miova fotsiny le saina efa mifantoka be loatra koa moa ny information tonga any amintsika any vao mijery facebook ianao dia voasosany facebook dia tsisy soratra hitanao fa tsy korona zay daholy tsy mijery rehetrarehetra zahony zao ny samy maty zao ny isany any ity ny fanafody sakamalao tongolo gasy voasarymakinany sy ny sisa rehetrarehetra zay rehetra jerenao dia mikasika an'izay daholy lasa tafiditra ny anatin'ny olona maro ny fatahorana sy ny fiahiahina an'izany zavatra zany zao ny nambaran'i jesosy kristy tompo ary ny zavatra hita ihany koa ho anivo fiarahamonina dia lasa misy fahatairana ivavaka eo anivo fiarahamonina ho zay aho hoe tsy ratsy le faniriana mivavaka tsy ratsy koa le fahatairana mivavaka fa ity jaona toko fahenina ity dia manambara mazava satria ny olona dia niazakazaka nanatona an'i jesosy ary niazakazahan'ny olona hanatona an'i jesosy dia niamonjy ny ainy niazakazahan'ny olona hanatona an'i jesosy dia niazony hanina satria fa sahirana loatra vanim-potoana sarotra tao anatin'ny israely mantsy ny vanim-potoana zay nidiran'i jesosy ary andriamanitra mihitsy ny efa nandamina sy efa nandrafitra ho tamin'ny andro fahoriany no natongavan'i jesosy dia rehefa tonga teo anivon'ny olona jesosy dia ny zavatra nampahory azy nonentiny teo anatrehan'ny tompo dia tsy nafale fahoriany nofo lay tsy fampikanina teo anivon'ilay nofo lay tsy fampinjavatra maro isan-karazany amin'izao fotoana iainantsika izao izy a dia manatona an'andriamanitra ny olona malaza be mihitsy zao ny teny hoe mibeba a zay ny anankiray a faharoa tantara faharoa toko fahafito andinin'ny fahefatra ambin'ny folo a raha ny oloko izay natsona tamin'ny anarako no avy anetry tena ka hivavaka hitadiny tavako hiala amin'ny raha tsy fanaony dia iaino any an-danitra ka melanyely no iarana sitrana ny taniny tantara faharoa toko fahafito andinin'ny fahefatra ambin'ny folo a verisevy manaraka izay malaza be salamy faraiky amin'ny sivifolo na dia sy arivo aro lavo eo anilanao ray aly eo kavananao tsy akasika anao zany lasa amin'izay ny publicité aty any misy an'izany zavatra zany ao amin'ny fanompona ny tompo raisina ihany koa ny tantarany eksôdôsy na sianany rano zanak'ondry teo amin'ny tolana sy ny tataombaravara ny trano rehetrarehetra dia tsy nidira ny anjela fahafatesana ary velona daholona zanak'israely rehetrarehetra mety tsy voatery ho diso tanteraka zany zavatra zany za te laza aminao ndrano fa andriamanitra dia miaro andriamanitra miaro rehefa zay ny tiany atao dia ataon'ilay izy andriamanitra ihany koa nefa afaka manome izay rehetrarehetra ilayntsika afaka manao mihoatra noho izay rehetra ilayntsika sy tedavintsika afaka manao zavatra rehetrarehetra fa za koa nefa androany te ilaza fa masy mandidy izy masy mandidy izy ny amin'ny zavatra rehetra ary izy mahalala ny zavatra rehetra zay tokony ho ataony izy mahafantatra ny intervention rehetrarehetra sy ny fomba hidirana rehetra ao anatina toejavatra afaka manasitrana izy afaka manapa-kevitra ihany koa izy ny tsy anasitrana fa tsy hoe mpivavaka izahay fa tsy hoe zanak'andriamanitra izahay dia tsy maintsy manasitrana anay ilay andriamanitra ay zay ny tenenako anao teo hoe tsika maika be mihitsy nsika efa mila ho isan-kerinandro manonona n'izany ho tonga ane ny fanjakanao atao ne ny sitraponao etyatany tahaka ny eny an-danitra zany fa rehefa tokoa tonga tokoa ary nytoejavatra ny mahamaika ny olona dia tsy misy afa-tsy ny aro anyty ainy ity lioka toko fasivy nisy aniny resaka iny re mandeha le efa nyfampizarana teto lioka toko fasivy ny manomboka amin'ny andiny fa telo amby roapolo le milazan'le hoe amin'ny andiny fa dimy amby roapolo angamby izy le milazan'le hoe zay rehetra miaro ny ainy ny avery zany fa zay rehetra mahavery ny ainy kosa noho ny amiko sy ny filazantsara ny avonjy iny zany za ihany koa raha lasy anabavy za koa mba anisan'lay te iresaka aminao hoe ao anatina toejavatra tahaka izao ao anatina fahasarotana tahaka izao fotoana fijerenany tompo fotoana fibanjinana azy fotoana fitodiana ny aminy
Fa averiko ilay teny Jesosy, aza manatonay azona mofo. Aza manatonay, aza miasa, azona hanina mety ho levona. Aza mitady an'Andriamanitra, aza mitady an'i Jesosy Kristy tompo. Mba azo famatsiana avy any an-danitra, satria nomboka esarotra zao ny fiainana. Ary ao anatina toejavatra sarotra tahaka izao, Andriamanitra te hiresaka amintsika, marina fa mandalo zava-tsarotra ianareo olombelona, marina fa mandalo zava-tsarotra ianareo malagasy, fa aza manatona azo hanina mety ho levona. Hoy ateo, izy mety hiaro, le Jesosy Kristy mety miaro, tena mety miaro izy. Mety ho tanteraka tokoa izany hoe raha misy na misy arivo ary lava eo anilanao raha ialy eo kavananao. Tsy akasika anao zany, hijery maso fotsiny ianao ary ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Fa Andriamanitra ihany koa tsy voatery anao an'izany. Fa izy maso mandidy anatanteraka sitrapony rehetrarehetra. Zao afatr' izao zany atao miteboka voalohany, de tiako iresahana aminao. Fa raha samy anatona ny tompo ihany, aza manatona azo zavatra vetivety. Tsika nge olombelona, tsika tena magaga fa mahay manao kajy itsika amin'ny fotoana izay itiavantsika azy. Tsika zany ohatra zao hoe raha ohatra ka asaina misafidy isika de ny betsabetsaka foana no safidintsika. Ohatra zany zao hoe ty misy vola kely 200-300 de ty misy vola ray tapitrisa de tsy misy amintsika mihitsy ny safidy ny 200-300 hoe misafidiana ray amin'ireo ianao 200-300 eto de eto ataontsika hoe folo tapitrisa ariary. Fa tsy misy amintsika isafidy ny 200-300 ary mino arivo 100 ary a. Fa raha azonao le folo tapitrisa ariary eto dia eto misy 200-300 mezanao fotsiny le izy. Zava-manana folo tapitrisa ariary ka inona zay 200-300. Fa ny zavatra mahagaga dia zao ary zay ny atao hoe tsy finoana. Fa ny zavatra mahagaga dia zao rehefa tonga eo anatrehany toejavatra anankiray kosa Andriamanitra manome safidy antsika. Ity ny fiainana mandrakizay. Miasa azony hanina zay omeko anareo ho Jesosy. Aza miasa azo hanina vetivety monja. Ity eto ity, aza miasa azo fiarovana vetivety monja. Aza miasa azo filaminana vetivety monja. Aza miasa azo tombontsoa vetivety monja. 200-300 zavatra antony anatonanao an'Andriamanitra io. Tena milaza anao an'izany. Io zavatra antony anatonanao an'Andriamanitra sy bebahanao io. Anelohany any afatra tany aloha tany efa nisy fanazavana mikasika anatao hoe fibebahana, fa ny fahazony rehetra ny fibebahana mantsy tonga de tapa-kevitra miala amin'ny ratsy fanao za ato any Jesosy, za tsy anao azo tsony, za tsy anao azo tsony, za tsy anao azo tsony, satria maniny te azo 200-300. Zay ozy aho hoe isika olombelona manatsaintsika. Fa tsy mandeha amin'izay lohany le izy. Eto le safidy ty fiainana vetivety. 20, 30, 50, 60, 100 taona fa na 100 taona ary. Tsinotsinony zany. Eto Andriamanitra manome proposition, aza miasa azo hanina vetivety. Fa miasa azo hanina maharitra mandrakizay, ity maharitra mandrakizay, ato misy 50 million, za rehefa mitory filazantsara aminao ary ny atao hoe filazantsara, dia tsy 200-300. Fa ny atao hoe filazantsara, ity maharitra mandrakizay ity, ity amin'ny 200-300 ity Andriamanitra maso mandidy. Tompo marika, mahazomeny io mahazotsomeny tsy maninona izany fa ato ny zava-dehibe, miasa azona hanina maharitra mandrakizay. Raha variana isika, raha ato isika, raha tia ny masona be dia be, milazanao a tsy hoeninao ny valeuran'ity zavatra ity, ny tombam-bidin'ity zavatra ity, ary tsy ho hitanao io. Ao anaty baiboly ao a dia feno olona izay nanatona an'i Jesosy, fa ireo olona maro be izay nanatona an'i Jesosy, tia daholony tedaviny, 200-300. Nanatona azy ny olona, fa inona ny tedaviny, inona ny tianao ataoko aminao, ny mba hanasitranana ny masoko tompo, 200-300. Nanatona ndray ny anankiray, inona ny tianao ataoko aminao, Jesosy io, misy an'izao ny zanako lahy, atsipo fanahiny anatin'ny afo izy. Le nofo foana zany ny olona, ity tena ity foana,
atsipo fanahy any anaty hafa izy, tonga ava re ramba misy ainao hoe ataovy re zay mety e, 200 sy 300. Tonga andre manaraka Jesosy eo, inona ndray problema anao? Boky zay Jesosy, mondro be ny tananay, jereo ty izy, tsy afaka manao asa mandrarano, roany mpisorona ny velan'ny tanàna, mahantry izahay, fonjeo izahay, sitrano izahay, folary zalahy. Sitrana daholy fa naleray nody ny verina teo amin'i Jesosy ary. Tsy nitady alala ny sitrapon'Andriamanitra fa nahazo 200 sy 300 dia lasa nody. Fa tsy fantatra ireo olona ireo fa i Jesosy angetsy hanome 200 sy 300 ny anton-diany e. Tsy zany ny antom-pisiny io zanak'Andriamanitra io, ary averiko aminao foana le fanambarana teo, aza miasa ianao azona hanina mety ho levina, aza manatona an'i Jesosy, azona fiarovana, azona fanasitranana, azona famatsina. Tsara be le mijoro vavolombelona hoe vita zao tsinona rehefa za zao mino mihitsy rehefa rehefa vita ito resaka coronavirus ity, maro be ny ijoro vavolombelona. Alleloia, ry avana voninahitra Andriamanitra ny ijorona vavolombelona. Fa enoy tsara nge ny fijorona vavolombelona, fa itinofo ty daholy. Firy no andray zavatra ao anatin'izao coronavirus zao ka tombo tsoa ara-pana. Za ry avana tao anatin'izao coronavirus ao, za olampimenimenina fa nampianaran'i Jesosy ahy, ary feno fiadanana ny foko, nisy an'izao, nisy an'izao, fa feno fitsarana ny foko. Aza manatona an'Andriamanitra, azona zavatra kely sy madinika, fa rehefa manatona azy ihany mahazoan'ny langezy, lay maharitra mandrakizay, lay vatsy maharitra mandrakizay. De ozy izy ny tenin'Andriamanitra, de le fiainana mandrakizay, fa izy nasian'Andriamanitra ray tombo-kase. Ary zao ihany koa fanambaran'i Jesosy tao amin'ilay Jaona 9:13 vaketsika teo hoe niteny zay nolazaiko taminareo. Jereo fa Jesosy rehefa mitory tena, Jesosy tsy mitory teny resaka materialy zany, Jesosy tsy mitory teny resaka nofo zany. Tongava ty amiko ianareo, zaho hanome anareo mofo. Mirakila mofo no nataony, fa izy tsy mitory mofo. Jesosy tsy miantso ny olona, tongava ty amiko, hositraniko ny marary rehetrarehetra, hodioviko ny boka rehetrarehetra, ary ataoko ohatr'izao hoe anareo, dia ataoko ohatr'izao. Ny teniko io Jesosy, ny teniko zay nolazaiko taminareo. Za tsy manambara afa-tsy fanahy sy fiainana, ary tsy fiainany nofo, tsy fiainany teny, fa fiainana mandrakizay. Zao nolazaiko anao raha lasaina bavy, tapany faharoa ao anatin'ilay izy. Rehefa manana antoka ianao fanandray an'io Jesosy Kristy tompo io, tena manana antoka fa nateraka indray marina, manana antoka fa niova antom-pisiny. Zay natao hoe nateraka indray, natao hoe nateraka indray, tsy namerina an'le vavaka fanaon'ny olona le hoe kaiky ianao Jesosy tompo sy mpamonjy fiainako manomboko izao. Tsy resaka hetsiketsika ara-pivavahana natao batisa sy ny sisa, fa natao hoe nateraka indray niova antom-pisiny. Tsy za tsony ny velona Kristy, ny velona tao anatiko, zay rehetrarehetra velona dia tsy velona ho an'ny tena ntsony, fa velona ho an'izay efa maty sy nitsangana mba hamonjy azy. Zay natao hoe nateraka indray, zay natao hoe niova antom-pisiny, zay natao hoe olona vaovao ao amin'i Kristy Jesosy. Rehefa niova ny antom-pisintsika, dia tsika ihany koa mbola omeny tenin'Andriamanitra hafatra. Ity tsinotsinona, tsinotsinona zay mety mahazo an'ity tena ity, raha vao mifikitra amin'ity tena ity isika, dia tafalatsaka fontsika ao anatin'ny fikorontanana. Mikorontana ny an'ny fiarahamonina amin'izao fotoana iainantsika izao, mikorontana amin'ny fiarahamonina. Zao zao tsika malagasy a, zao zao mbola tsy mivoaka, mbola tsy dia misy résultat, mbola tsy dia misy valy loatra hoe ahoana, dia ohatra mbola tsy tena taitra loatra ny olona ao anatin'ilay izy. Fa za milaza anao a, fa rehefa tonga raha tonga ny fotoana, tsy haiko moa zany amin'ny fotoana izay mety henonao an'izao afatra izao na inona ny vaovao mety ho hen'ny sofinao amin'izay fotoana izay, fa amin'izao fotoana hitoriako izao aloha dia mbola tsy misy ny résultat, mbola tsy nisy ny hoe maty zany noho ny amin'ny aretina sy ny sisa rehetrarehetra. Fa raha sanatria misy izany, raha sanatria tonga izany fotoana izany, eo amin'izay hitombo afolo hoe ny fikorontanana any anatin'ny olona, any anatin'ny fonin'ny olona, any anatin'ny sain'ny olona. Manomboka hijery ny zanana izy, manomboka hijery ny ankohonana izy, manomboka misy zavatra be dia be hiasa. Ary raha tsy mitandrina ihany koa tsika zanak'Andriamanitra, dia olo tafalatsaka ao anatin'izany fikorontanana izany.
Inona mahatonga antsika ho tafalatsaka ao anatin'izany fikorontanana izany? Satria tsika mijery amin'ity tena ity. Raha vao ny maso lavo ny fahatsapana no ijerena sy andehanana, izay no mampatonga ny apôstôly Paoly ny teny. Tsika ozy izy tsy mandeha araka no faraky ny fanahy. Ho antsika izay tsy mandeha araka no faraky ny fanahy, tsika tsy manana fisaina ny nofo. Fa ny fisaina ny nofo dia fahafatesana. Fa ny fisaina ny fanahy, fiainana sy fiadanana. Isika tsy mandeha, raha vao mandeha ny fisaina ny nofo isika, raha vao miazona an'ity isika, zao ny tena ilana an'ilay tenin'Andriamanitra hoe zay miaro ny ainy avery izany. Fa zay mahavery ny ainy kosa noho ny amiko izao filazantsara hamonjy izany. Amin'izao fotoana iainantsika izao, zao tena fisedrana, mahatsiaro ny tenin'Andriamanitra mihitsy any amin'ny bokyn'ny Apokalipsy ihany hoe ho fizahantoetra ny olona rehetra izay monina ambonin'ny tany. Intantarino moa any amin'ny bokyn'ny Apokalipsy toko faharongamana toko fahatelo dia mikasika ny vanina ny vanim-potoana ny fahoriambe. Fa za koa te ilaza hoe ny fahoriana, misy an'izany tantara izany koa mantsy nambaran'i Jesosy hoe misy ny atao hoe fiandohampahoriana, izao zavatra iainantsika izao. Mbola tsy fahoriambe izao zavatra iainantsika izao fa fiandohampahoriana, début de la tribulation. Ho avy ny fahoriambe izay atao hoe grande tribulation. Amin'izany izao zavatra iainantsika izao mbola tsotsotra. Mbola hoe misy anina kely ery, misy horohorontany kely ery, misy maty izao ery, misy izao ireny mbola tonotonony. Fa ny fotoana iavian'izany fahoriambe izany, ho very hevitra ny olona noho ny firondron'ny rano be sy ny zavatra izay ho ateraka izany rehetrarehetra izany. Ao anatin'ny fotoana tahaka izao ihany koa, ny zanak'Andriamanitra, za tena te hizara aminao zanak'Andriamanitra mihitsiny. Amin'izao fotoana izao, izao ny fotoana fialana amin'ity nofo ity. Kaga ianao ino ary izany resaka fialana amin'ny nofo izany? Ny atao hoe fialana amin'ny nofo dia tsy tia intsony no hifikirana. Tsy tia ny atao zavatra be raha mbola ity ny hifikirantsika. Dia milaza antsika fa reraka isika eo am-piandrasana izay fiaviany. Io mesarotra foana io. Tapitra ny zavatra ohatra izao ambadiky ny resaka aretina ohatra izao zao isy krizy amin'ny ekonomia. Satria maninona tsisy ny asany olona. Satria maninona mikatona ny orinasa rehetrarehetra sy sisa rehetra dia misy krizy ekonomika, dia misy tsy fahampiana. Raha vao mamikotra amin'ity nofontsika ity isika, raha vao miaro ny tenantsika isika, izay le fanambarana zay miaro ny ainy. Satria rehefa miaro an'ity haintsika ity isika, dia lasa misy fikorontanana ny anatin'ny fo. Mba tsy ho tratran' izany ny zanak'Andriamanitra, tsy tia ny zava-dehibe. Zaho afatra izao dia afatra tsy mampiorina anao amin'ity nofinao ity. Zaho afatra izao dia tsy afatra mampiorina anao amin'ity nofinao ity. Tsy afatra mampanantena anao famonjena ho an'ity tenanao ity. Tsinotsinona ho aza ny teny izany. Averiko hoe tsy hoe manompo an'Andriamanitra isika dia tsisy nininona manjoan'io. Tsy atsy izany ny fampanantenany tenin'Andriamanitra. Fa ny fampanantenany tenin'Andriamanitra dia izao, ary izao ny sitrapony ny raiko dia nazona izy rehetrarehetra harena sy fananana be dehibe mba ho tena masuivo antsika eny ambonin'ny tany ireo olona rehetra ireo. Tsy izany ny fanambaranao. Atongan'izy ireo hiavaka amin'izao tontolo izao, ka izao tontolo izao mahita fahoriana, fa izy rehetrarehetra tsy mahita izany. Tsy izany ny fanambaranao. Fa ny fanambaranao dia izao, dia izao ny sitrapony ny raiko ozy izy, dia nyazon'izay rehetra mijery ny zanaka ka mino azy fiainana mandrakizay. Ary izao anangana azy amin'ny andro farany sitrapon'Andriamanitra, ny azontsika n'ilay folo tapitra isariary, ary ny fikirantsika amin'io, fa tsy le roanjato sy telonjato ariary izay tsy mitondra lavitra fa vetivety monja. Vetivety ny io e, vetivety nge ny nofontsika ty e. Hoy ny tenin'Andriamanitra milaza, tahaka ny ahitra nge ty nofontsika ty, ty tenantsika ity e. Eny an-tsaha izy anio izy Jesosy, fa rapitso izy any am-patany. Tahaka izany, tsy ho vitan'ny rapitso ary fa ny fomba fijerin'Andriamanitra, ary ny ray andro anatrehan'Andriamanitra tahaka ny arivo taona amintsika. Raha tsorona izany ny androm-piainantsika olombelona, raha ny ray andro eo anatrehan'Andriamanitra arivo taona amintsika, ohatra ny velona adiny roa, adiny telo fotsiny izany tsika olombelona dia samy vita. Ny ainany anankiray, velona adiny firy izy teo? Adiny ray? Ay, adiny ray izany dia ampy. Ny sasany ray, adiny ray sasany. Ny sasany adiny roa. Neny Jesosy telopolo taona zao izy niaina teto ambonin'ny tany. Tsy haiko mety adiny ray sasany zao zany na mety adiny ray fotsiny, fa tsy mampaninina an'Andriamanitra zany. Satria ny nofo
tsy tiany zava-dehibe. Ary androany zao afatra zao dia mampiala tsika mihitsy izay zanaka Andriamanitra marina. Miantso atsika izay efa manomboka misy fanahiny, misy amintsika miaina izao, efa misy fanahiny, efa misy tahotra, efa misy orooro. Ririra tsika manambady aman-janaka, izaho koa manambady aman-janaka. So heverina hoe pastera tsy manana n'izan'iza angamba dia izay mahatonga azy tsy ho vaky loatra izany. Tsy resaka tsy ho vaky loha nge le izy. Tsy resaka ohatr'izany le izy. Tsy resaka hoe tsy manana n'izan'iza, manana vady aman-janaka, manana ray aman-dreny a, manana fananana ihany koa eo amin'izao fiainana izao. Fa zava-poana re izany ry havako. Aza zany ny amin'kirany, fa raha mbola zany ny fikiratsika, angovotsika, atahotsika, anao tao foantsika. Izao fotoana izay resantsika izao, hozy izy ny Romanina toko fahavalo vakitsika teo manomboka amin'ny andininy fahadimy amin'ny telopolo. Izy izany asaraka antsika fitiavan'i Kristy. Efa imbetsabetsaka ihany izay ny resako teto. Fa oriana fa sa fijaliana sa fahantrana, sa loza sa sabatra sa fanenjehana. Araka ny voasoratra hoe nony aminao no namononanay mandrakariva, toy ny ondrovonoana fijery anay. Inona ny dikan'izany miaraka amin'i Jesosy Kristy? Tsy rehefa miaraka aminy, indraindray adison'ny olona ny atao hoe fandresena. Satria ao ambadik'le eo amin'le faran'le romanina izy milaza, amin'izany ozy izy manoatra noho ny mpandresy isika. Amin'ny alalan'ny laikiantsika dia ny olona matetika misambotra niny fotsiny. Ka ny atao hoe manoatra noho ny mpandresy amin'ny mpino maro dia manana zavatra be dibe. Ny atao hoe manoatra noho ny mpandresy dia manana vary telo gony ao anatin'izao fotoam-pasahiranana izao. Miditra ao andranon'le mpino hoay hoe ho aiza vary telo gony be izao. Ohatra ay sy manoatra ny mpandresintsika rahalahy. Sokafana ny frigo feno ay sy manoatra noho ny mpandresintsika. Reo ny fandresentsika ireo tsika mpandresy manana zavatra rehetrarehetrasika. Sokafana ny armoara misy kiraro karazany dimapolo isy hoay manoatra noho ny mpandresy. Fa raha vao kiraro singany ray efa nyvilana talony aho hoay resy be mihitsiny. Tsy izany ny atao hoe manoatra noho ny mpandresy. Izao le fanambarana teo, tahaka ny ondry hovonoana no fijery anay. Inona ny dikan'izany? Mahazo an'le ondry, mety possible mahazo an'le ondry ny zavatra rehetrarehetra. Mety possible zany zavatra zany hitranga. Izay ny tenenako antsika. Tsy hoe manompo an'Andriamanitra dia voary, tsy mahazo an'izao, tsy mahazo an'izao. Andriamanitra tompo marika, maso mandidy, manao izay tiany atao ary mipirofo goavana sy mivaingana izay zarako aminao be dia be ny mpanompon'Andriamanitra tao anatin'ny taona 2019-2020. Olona mpitory fanasitranana, olona mpivavaka ho an'ny marary, fa maty tamin'ny alalan'ny aretina. Maty tamin'ny alalan'ny aretina. Inona ny tiako lazaina? Ampatahotra anao ve? Tsy ampatahotra anao ny ilazako an'izany. Fa ilazako aminao, aza mamikotra amin'ity nofo ity. Aza mamikotra amin'ny teny. Tsy io ny aretsika, tsy ny eto an-tany ny aretsika, tsy ny eto amin'izao tontolo izao ny aretsika. Averiko foana ny Hebreo toko fahafolo andiny faharoa amby telopolo. Faly ianareo raha norobaina ny fanananareo, satria fantatrareo fa ianareo dia manana fananana tsara lavitra sady maharitra. Manana fananana tsara lavitra sady maharitra. Manana mamona tsara lavitra sady maharitra. Ozy ny boky Matio toko fahaenina andiny ny fahefatra amby roapolo sy ny fahadimy amby roapolo. Tsy misy olona mahay manompo tompo roa fa ny ray ho tiany ary ny anankiray ho alany. Tsy mahay manompo, tsy mahay manompo Andriamanitra sy mamona ianareo. Tsika rehefa mamaky an'izany teny izany dia hoe ho an'ny olona manompo areny izany ka fa afavakio ny andiny ny fahadimy amby roapolo. Inona ny ambaran'ny Matio toko fahaenina andinin'ny fahadimy amby roapolo? Izao ny teneny, koa amin'izany no ilazako aminareo, aza manany amin'izay hoaninareo. Ny atao hoe manompo mamona nge dia miainy amin'izay hoanina e. So dia verinao fa miankohoka eo anatria ny volamena sy ny volafotsy. Na olona tia vola fatratra na olona tia vola loatra. Fa rehefa miainy amin'ny tenanao ianao, tingena atao hoe mamony. So dia verinao fa vola mankarena ihany ary ny atao hoe mamona. Ny atao hoe mamona dia izay rehetrarehetra nananao na ivata tenanao io, mamona ny anaran'io. Tsisy olona tsy manana mamona izany na iray ary. Fa rehefa ity ny fikiranao, manompo amin'ny mamona ianao ny dikan'izay. Rehefa ity ny tompotompoinao arovanao, manompo amin'ny mamona ianao ny dikan'izay. Ary tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianao. Inona ny dikan'izany? Rehefa ity no jerenao foana. Tsy hainao ny manompo an'Andriamanitra, tsy hainao ny manao sitrapon'Andriamanitra, tsy hainao ny mampifaly an'Andriamanitra. Androany raha marintsika, zava-poana ity zavatra rehetrarehetra ity. Zava-poana ny fiainantsika olombelona. Alao mamikotra amin'ny zavatra maharitra mandrakizay.
Dia hitanao fa izy fiadanam-po any anatinao. Natao hoe manomo manoatra noho ny mpandresy araka ilay filazan'ny Romanina toko favalo andiny fa fito amby telopolo ny lazainy teo. Rehefa nanomboka ny tany izy Paoly ny karazana fahoriana izay mety hitranga amin'ity tenantsika ity, fahoriana va sa fahantrana va sa fitanjana zany fahantrana zany tsy fananana zavatra. Zay tenenako anao hoe tsy hoe manompo an'Andriamanitra dia misosy ty fiainana ary tsy hoan'izay ny avian' Jesosy a. Sa fitanjana zany fitanjana zany tsy fampiana akanjo a, tsy ampy akanjo. Dia ahoana moa zany hoe mitanjaka izany anankiray ihany ny akanjo ananana. Dia iny akanjo ray iny rehefa maloto iny dia mitsofoka any anaty rano ianao manasa azy sasahana any. Miafina manao akiletika ao anaty rano ao ianao aloha dia miafina ny ambadika any ianao mandra-padioany sy mandra-pamainany dia iny indray ny tsy foana avy eo. Sa loza mety mitranga amin'ny zanak'Andriamanitra zany. Zay ny tenena Paoly ka tsy zany ny teny an'izany. Sa loza jereva rehefa mijery ianao ny any amin'inona moa ty izy ty salamy faraiky amin'ny sivifolo zao ny ambarany salamy faraiky amin'ny sivifolo hoe tsisy loza anjoanao. Mijery anao aty amin'ny Romanina sa loza ka mety misy loza manjoa zany. Ahoana ary zany fikorotanana be mihitsy fa ahoana ary fandehan'ity zavatra ity? Maninona ry milaza hoe tsisy loza anjoanao na aretina anakaiky lainao? Atao milaza hoe sa loza fa ahoana ary zany? Zay ny mila aizana no manavaka tsara sy ny mampitahatsara ny testamenta taloha sy ny vaovaova mikorotanao saitsika. Fa Paoly tena manambara sa loza sa sabatra. Kanefa amin'izany rehetrarehetra zany dia manoatra noho mpandresy izay. Inaka ny dika zany manoatra noho mpandresy amin'izay ary amarana antsika azy. Ny atao hoe manoatra noho mpandresy raha lasena bavy a, dia zao miatra aminao ny zavatra rehetrarehetra. Mety ao anatina fahoriana mihitsy ianao amin'izao fotoana izao. Ianao izay manaraka mety tsy ampy ny provision, mety tsy ampy ny vola, mety tapaka ny asa, mety sanatria ara mety misy mihitsy ny ara mety marary any anaty any sy sisa rehetrarehetra. Fa ny atao hoe manoatra noho ny mpandresy dia ao anatin'izany zavatsarotra rehetrarehetra zany dia mbola mitraka, mbola mitsika, mbola afaka misaotra an'Andriamanitra, mbola afaka mankasitraka, tsy mimenomenona, tsy mitaraina, fa afaka misaotra, afaka midera ny tompo, mifo ny rehetrarehetra, misaotra tompo fa marina ny fitondranao ary azo antoka ny fitantananao. Koa tanterao izay rehetra sitraponao, hirana mpanakanto anankiray izay. Marina ny fitondranao, azo antoka ny fitantananao, ka tanterao izay rehetrarehetra sitraponao. Rehefa hainao no miaina tahak'izay, rehefa izay no iainanao, toe-po misaotra ary tsy misaotra fe misaotra. Tsy manao an'ilay misaotra hoe ekeko e, ekeko tompo a, ekeko na dia tsy takatra eo saiko ary. Misy indray misaotra fa miaraka amin'ny ranomaso be dia be misaotra misaotra Jesosy a, Jesosy io, ekeko e, eo ery anay izany ary. Mbola ho lareraka ihany zany, mbola ezak'olombelona ihany zany, dia tratra ihany, eny ihany any anaty any limity. Izany hoe ny fetra n'ilay hery amin'ny maha olombelona mataty an'ilay fahoriana. Fa ao anatina ady sarotra tahaka izao. Ny olona manoatra noho mpandresy dia ny herin'Andriamanitra no miasa ao anatin'ny fony ahafahany mijoro, ahafahany mankasitraka an'Andriamanitra, ahafahany mitera an'Andriamanitra, ahafahany mbola mahita fotoana hivavahana foana. Ny olona zao rehefa mivavaka dia tsy mahalala fa tsy izy menakavo sy ny ankohonany. Arovo izay Andriamanitra, arovo ny tranonay, tononay ny ran'i Jesosy miositra amin'ity trano ity, tsy tafiditra atso izany korona izany amin'ny anaran'i Jesosy, tsy tafiditra atso izany. Izany izao fivavaky ny olona amin'izao fotoana izao. Fa ny fivavaky ny olona manoatra noho mpandresy misaotra anao izay tompo. Fa ianao mampitoetra ny fiadananao am-ponay. Ianao mampaharitra ny famindraponao aminay ary izay afaka mitsiky miaraka aminao. Ary afaka mandeha miaraka aminao. Ninina zavatra mbola trehanay na ahoana zavatra mitranga. Izay tsy menomenona ny fitondram-panjakana. Izay tsy menomenona ny manodidina anay. Hainy ro finianina dolodolo provision rempanaka renirena tena ty tena zao mihitsy marikoriko mihitsy reny olona ireny. Fa rehefa maherina any anatinao dia manana toe-po ianao misaotra, manana toe-po ianao mankasitraka, manana toe-po ianao mandefitra ary manana toe-po ihany koa ary ianao mizara ao anatina fahoriana tahaka izao. Betsaka eny olona tsy manana anao isika. Izaho manentana tsirairay avy mihitsy raha misy afaka zaraina ndao izary e. Fa nararotana fanaovana tepe nge zao hoe travaux pratika an'izany fiarahana amin'i Jesosy izany.
fa tsy fienona toriteny sy fihirana sy fanaovana sentiment ny am-piangonana fotsiny, manolotra manangatanana sy kipikipy eo fotsiny, fanaovana pratika amin'izay zao da hiaina an'izany fiarahana amin'ny tompo izany. Zay miafatrasika amin'ity andro anio ity a, mampaherantsika ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra. Raha misy manana fanontaniana, raha misy te hiresaka, afaka manoratra aminay ianao eto amin'ity bokitra ity a, envoyer un message a, dia amaly anao zay amin'ny fotoana izay hahafahana manao an'izany. Dia mampirisika antsika sy mampahery antsika hatrany a amin'ny fanarana zao afatra ao eto ambony eto a, misy lien ho anao zay mety hijaony afatra voalohany hitanao a, jereo fa efa misy sy ray roapolo a eo alohany zao afatra zao a, azonao jerena, potsirinao fotsiny lia eto ambony lohako eto a, dia afaka mahita an'izany ianao. Dia mampahery antsika hatrany amin'ny réaction rehetrarehetra, mifampaherintsika ao anatin'izao a fanompoana izao. Mametraka veloma mandra-piona, mandra-piresaka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Samy tahiny Tompo daholo tsika rehetra. Veloma tompoko.